Fa no tanterana androany kosa ny fifidianana ny mpikambana ao anatin'ny birao maritra ny voamiramaleo tena isana ny fifidianana na ny seni ny filohan'ny seni tamin'ny vanim-potoana ny tetezamita ihany no mbola tafaverina amin'ny toeran'ny filoha ary mbola isana ihany koa ireo andraikitra maro samihafa tatim-baovao. Maître Hery Rakotomanana no filohan'ny voamiramaleo tena amin'ny sanany fifidianana tamin'ny andron'ny tetezamita no tafaverina hitarika ny rafitra amin'ny sanany fikarakarana ny fifidianana vaovao. Izy no nofidiany maro anisa tamin'ny mpikambana valo ao amin'ny seni vaovao nandritra ny fivoriana faharoa notanterahana izy ireo. Ny fametrahana ny ratsamangaika ny anivon'ny faritra no asa hitoty amin'ny biraomaharitra ny seni. Tao anatin'izany fivoriana izany no nametraha ny birao izay tantana ny seni. Efa voalaza teo moa izany fa ny tenako no filoha, ny filoha lefitra dia andriamatoisany Olivier Ramadisoa sy Thierry Rakotonarivo. Ny mpampiaka teny dia andriamatoisany Ernesta Razafonabe sy Fano Rakotondrazaka. Ny mpanolotsaina dia andriamatoisany Fanomezantsoa Rakotoniriana sy Charles Radiarmana. Mbola miandry an'ireo namanay anakoroa sy mbola ho avy moa zany ny toerana filoha-lefitra ray sy mpanolotsaina ray. Ny andrasana aminay moa zany dia ny famanana sy ny fikarakarana ny fifidianana lon'olona izay tranga amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana desambra 2023 dia maneho etona zany zahay ny fahavononanay anatotosa an'izany adidy mavesatra izany. Thierry Rakotonarivo solotena avy amin'ny anteny merapirenena ary Olivier Ramandison no filoha lefitry ny seni. Mpapaka teny kosa i Fano Rakotondrazaka sy Ernesta Razafindraibe. Mbola misy toerana roa mbola banga moa ao anatin'ity birao maharitry ny seni ity.